Fa ianao a, ny pays anao a, ny olona mpangalatra sy ny olona manodikodim-bolam-panjakana no mi-jouir ny pays anao, de hoe ay, il est beau Madagascar, il est nanani paradisiaque Madagascar. Non, tsy ny vahoaka rehetra no mi-jouir ny Madagasikara lazainao fa hoe pays paradisiaque. Ie, hiteny kely vetivety aho an, momba an'ilay olona momba an'ilay olona mpanaratsy ny ilan'olona. Nenahy zany raha manaratsy ianao an, dia ataovy anareo menakavy ihany ilay izy fa aza atao ato anatin'ity page-ko ity, d'accord? Satria izahay tonga aty an, mandoa vola be, dia sahanao fotsiny ny manaratsy ny île visiter-nay sy miteniteny ny zavatra tsy fiteny ao anatin'ny commentaire, ao anatin'ny sary zaraiko. Rangahy be efa fotsy volom-body ianao amin'io. Tsy mendrika akory ianao andeha ho hajaiko satria na ianao raha tsy manaja ny tenanao an, mitonatonana ato anatin'ity Facebook ity, rehefa tsy hainao ilay Facebook an, dia lasa matory. Voilà. Aty am pays an'olona, jereo aloha ny pays anao alohan'ny ianao manaratsy ny pays an'olona. Jereo aloha le île kelinao Madagasikara voretra be sy mahantra velona ao io an, zay ianao vao manaratsy ny pays an'olona. Ny pays anao an, tsy mi-jouir ny mponina ao aminy, fa any aty ry zareo samy zareo no mandeha aty, ankoatra anay avy any amin'ny avy any France sy tsy fantatro Brésil et tout ça. Fa ianao an, ny pays anao an, ny olona mpangalatra sy ny olona manodikodim-bolam-panjakana no mi-jouir ny pays anao, dia hoe ay, il est beau Madagascar, il est nanani paradisiaque Madagascar. Non, tsy ny vahoaka rehetra no mi-jouir an'i Madagasikara lazainao fa hoe pays paradisiaque. Ny aty, ny vahoakan-dry zareo no aty tsisy mainty a! Lazaiko anao zany ry iza ny anaran'ilay rangahy fotsy volon-dataka teo iny. Azo isaina amin'ny ratsan-tanana ny olona gens de couleur manao vacances aty. Fa zareo samy zareo ihany. Ohatry ny hoe enao avy any Tamatave mandeha Nosy Be Hell-Ville, ohatry ny hoe ao Antananarivo mandeha Sainte Marie na mandeha Tuliara na je sais pas tsy haiko beach nanani nanana. Ohatrin'ireny. Fa ny anao ny Malagasinao tsy ohatrin'ireny. Tsy manana moyen andehanana any nefa pays-ny fa zareo samy zareo ihany no mi-jouir ny zavatra iainan-dry zareo eto. Tadidiko tsara mihitsiny an, nisy nandefa video sy sary tao an, hoe any Nosy Be Hell-Ville any misy karazana genre beach ohatrin'izao aty izao. Izany hoe mianatra izany zareo fa voretra, voretra. Alefako aminareo eo ny sary ohatry ny ahoana izany ankizy mi-s'amuse. Sady nenareo an makorelina daholo. Makorelina mitady vazaha ny andehanana any fa ty non plus de 18 ans an moins de 35 ans voafetra ny olona mandeha ao luxe luxe ary efa hita ao anaty site ny zareo mihitsy fa mamaky site ianao an misy carte d'identité à vérifier vao tafiditra ao ianao ny ankizy en tant que bitch an mandeha ao mi-s'amuse fa tsy manao makorelina mitady vazaha ohatry ny any Anosy Be. Aoka hazava ny resaka. Ny île anao jerena aloha vao manaratsy ny île an'olona. Ty teny ty ho an'ny rehetra rehetra izay tia manaratsiratsy pays an'olona ty teny ty. Choqué aho satria naninona? Ao anatin'ny ao anatin'ny zavatra publier-ko an, ana no anaovana toe-tsaina ohatran'izany hoe île du vice et point point pointillé. Lehilahy lehibe ngambany iny efa mandeha 70 ans any miteny zavatra tsisy dikany ohatran'izany. Et c'est normal ny taranaka anareo taranaka Madagascar. Moi je suis heureusement an, ka hoe aty aty daholo ny taranako. Tsy nahazo caractère de merde nandova ny caractère de merde anareo any. Dia lazaivo indray fa manambany gasy. Moi je m'en fous. Satria izay ilay toe-tsainareo. Ary za tsy hiala ato amin'ity page ity. Sao indray koa misy miteny hoe ah tsara mihitsy foanana io page io, tsy foanako, tsy supprimer-ko, désactiver-ko fotsiny fa zay tsy mazaka mipitiky. Katsaka anaty lapoaly io ka zay tsy mazaka mipitiky. Fa nenah ataoko rehefa manao. Ahoana no mifampanao an'izany aty anatin'ny vacances anay fotsiny? Ohatry izany mihitsy ilay mampa frustré an'ireny, kay na antitra be ohatr'ireny fotsy volon-dataka ohatr'ireny ary kay dia frustré amin'ny fiainana. Nen'ny vazaha vao mahita zavatra mahafinaritra izy na ohatrany hoe tsy mahafinaritra anazy aloha mbola averiko ihany hoe semblant. Ah super, mahafinaritra, magnifique. Fa ne le gasy mahita anaratsiana foana zany no mahatonga tenisany miletika kely sisy dia aletiky ny ranomasina, satria toe-tsain tenisany io mihitsy no efa olomorona io, ary mora nga be antitra be ohatran'io. Vitsy zahay aty, vitsy zahay aty andafy aty manerana an'izao tontolo izao. Anareo betsaka ao ka rehefa tsy hiovy io lomorona anareo io, dia mepita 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 amin'ny génération anareo io. Heureusement ny anahy fa tsy ao intsony. Mahay zavatra Andriamanitra. Heureusement ny anahy tsy ao intsony. Fa naniko publiena mihitsy le zavatra omaly hoe nienjera aho omaly. Nienjera aho omaly, andeha hanao câlin le zaza satria nienjera le zaza. Miglisse le zaza teny ambony le catamaran, tonga dia latsaka tany anaty ranomasina, nefa nidona ny lohany, nipanique izy, elle a eu vraiment peur. Dia andeha hanao câlin le zaza, dia za indray no nisilivatra. Lasa arivo. Fa naniko iny a. Zao konko aty andafy a, zahay manana taratasy ara-dalàna ao France, dia manana ny atao hoe carte européen. Carte européen ity mahavitanay mandeha hôpital aty. Ty tsy miasa intsony aty fa ty no miasa, carte européenne. Za manana assurance de vie, raha ohatra ka any Madagasikara marary na misy problème, évacuer rapidement aty. Za manana assurance de vie koa aty a France, à part ny assurance de voyage kokoa. Ny assurance de voyage koa a, ça veut dire hoe raha misy problème any amin'ny pays hafa, évacuer am'izay vol tout de suite androany de androany io. Donc raha manana an'izany amin'ny pays anao, dia ampiasa asehoy fa aza manaratsy ny hafa foana, manaratsy ny hafa foana, satria efa mentalité pourri, simba ny toe-tsainareo, simba, simba, potiky. Raha nga be ohatran'iny tsy ampoziko nanao an'iny. Raha mba ohatra iny jeune na tsy fantatro na haiko hoe olona impoli fotsiny, tsy nanina, fa raha nga be ohatran'iny ianao mizezizesy tamin'ny 4x4 anao, mbola za aty indray nataonao ohatran'ireny manao vacances tsara aty, c'est-à-dire ange ny teninao fa hoe inona ny tokony ataoko aty e, satria manaratsy anie zany ianao e, tsy tokony mérité vacances zany aty amin'ny tanin'olona. Ka matatesa zay maha zoron-damba amin'ity lèveko ty, fa ataoko miverina zéro ny saitenisany, verina zéro ny saitenisany. Mpanaratsiratsy pays an'olona io, jereo aloha ny pays tena fako, gauche à droite, maquerelle gauche à droite, sida gauche à droite, IST gauche à droite. Moi je vous jure hein, tsy te hiaraka amin'ny lehilahy gasy zany za raha ny histoire henoko aty, parce que j'ai peur anaretina. Histoire vue, jerevo fa ao anatin'ny arenany zanako tiako ny ankohonako, page tiako ny ankohonako, arena zanako mpitaraina, lehilahy mpijangajanga, vehivavy mpijangajanga. Zany ny fiainanareo zany, zay ny fiainana any zany. Za tsy anatiny en tant que gasy, malgré za gasy, mba tokotokony niova Philippine tany zany na tsy fantatro, mba mitovitovy teint aminahy ty a. Fa tena franchement a, kelikely nge de ho azon'ny vahiny io tany io e. Tsisy gasy mijouir intsony amin'io tany lazaina fa tsara io, ary tena tsara io fa sombaina, potehana. De manaratsy ny an'olona foana, manaratsy ny an'olona foana, nefa efa hita zao fa potehana. Be felonana ratsy le rangahy fotsy volon-dapaka iny, mbola veriko ihany. Tsy mba misaina, tsy mba mandinika. Aleoko miteny ratsy toy izay manao toe-tsaina pourri ohatrin'ireny, miblesse ny hafa, manaratsy ny hafa, nefa tsy fantatra akory ny hoe ohatry ny ahoana ny anao. Ny pays an'olona tsisy ministre mangataka milliard amin'ny raha isa zany anaovana afera. Tsy misy an'izany fampanao vocal manao corruption zany avoaka eto amin'ity Facebook. Pays an'olona tsy pauvre toe-tsaina ohatran'izany. Pays an'olona tsisy député milelilely zany manala baraka teny. Mba jereo aloha ny arina tava vao miteniteny nen'olona. Ataoko miverina zéro ny toe-tsain'ireny gasy miseho tia Madagasikara ireny rehefa manao toe-tsaina lomorona ohatran'inona. Tsy fitiavana tanindrazana zany ary tsy fitiavana Madagasikara mandeha manaratsy ny hafa. Soavy lohany ianao vao manaratsy ny hafa ianao. Mbola lavitry ny afon'ny kitay hoa. Raha mba tany anaty page-n'olona hafa na Facebook-n'olona hafa dia tsy nampaninona anah a. Tsisy ny rarahian'ny manko an'izany fa ao anatin'ny page je ne suis pas d'accord. Miverina zéro ny saintenisany androany hoa. Ze voakasik'ity n'iza n'iza, moi je m'en fous complètement, ze mandray azy tompony. Midira koa ao anaty commentaire ze ohatra ka te hiditra. Mbola ho ataoko foana, ataoko foana, ataoko foana, ataoko foana.